tadidi. Atompoko ny raketako ny teninao mba tsy hanontako aminao. Salama, sivy amby folo amby zato, dimy amby folo. Tena mba ratsy kory maman ilay vaovao henoko momba ny volam-peno androany a. Fa nanino ny volam-peno? Volam-peno Volam-peno ilay mpiandraikitra ny ara-panahinay ao amin'ny STK. I volam-peno. Fa manino izy? Nga mbola tsy hain'ny maman. Fa nanino ny volam-peno e? Be vokany eony izy. Nga hitako mbola natao mariazy mihitsy iny. Ka izy arane tsy hita hoe miaraka amin'iza fa hoe be voka hono izy. Jeso. Fa tena hoe nisy olona niaraka taminazy hono, de be voka izy. Tena mampalahelo, tena mampalahelo. De nefa izy mba anisany hoe, tsy hoe mba fa tena hoe izy anisan'ireo olona tena nitarika na ijoro anana Jesosy. De nefa izy nitarika indray teny solafaka, de lasa manontany tena be hoe za koa ve zany mety handalo an'izany. Sady ny ankizy amin'izao koa mantsy ohatrany efa lamody mihitsy zany hoe be voka tsy manambady zany, sa efa tsy maninona tsony zany amin'izao. Tsika, tsy mihitsy. Tsy hoe tsy maninona zany. Fa zay ny isan'ny tetikadiny fahavalo ataony miamaro ny ohatrany hoe solafaka ao anatin'le izy. De anka ohatrany lasa tsy de maninona. Tsy niova Joanna ny tenin'Andriamanitra fa avetavetany ao anatrihan'Andriamanitra. Tsy le hoe be voka, fa le firaisana ranofo alohan'ny fanambadiana de mahay mikajy araka tsy be voka. Mampalahelo be zany. Joanna, zany nasehon'ny tompo tamindray zany hoe tena mila mitandrantsika. Mila mitandrantsika. De za koa ve zany mety handalo amin'izany ary maman? Sao zay le iambenana. Zay le iambenana. Tenin'Andriamanitra ao amin'ny Salamo 7:15 nomeko andre, fa io tenin'Andriamanitra io no raketintsika ao am-po mba tsy hanotantsika amin'Andriamanitra. Aleo vakiana aloha ny Salamo 7:15. Salamo 7:15 amin'ny anaran'i Jesosy. Ny diako maharitra eo amin'ny lalanao, tsy solafaka ny tongotro. Raha ny fahazahoandrian'izany atao akory zany ny ampatongany hoe tsy solafaka ny tongotra? Mila maharitra ao amin'i Jesosy. Amin'ny lalan'i Jesosy. Ny sarimeko an Joanna ohatrany hoe iny le lalana be. Lalana be, tsy hita mantsy ny faran'le lalana. De misy fotoana amin'le sisin'ny lalana rehetra misy miantsoantso de misy kion-dalana be da be, de leny amin'ny kion-dalana miantsoantso hoe aty ny tsara kokoa aty vetivety de tonga aty. Fa zao aza mivilivily lalana mihitsy fa tazomy tsara ny lalana miaraka amin'ny tompo, andao aharitra ahoana tsara. Zay mihitsy. Avereno aloha le Salamo 7:15. Ny diako maharitra eo amin'ny lalanao, tsy solafaka ny tongotro. Ny diako maharitra eo amin'ny lalanao, tsy solafaka ny tongotro. Ny teny fototra na mot-clé ao anatin'io de le teny hoe maharitra. Zay le tsy ananan'ny tanora malagasy, so ihany fa ny zanako kely maharitra. Amin'ny anaran'i Jesosy miaro andria ao anatin'izany maharitra, ndikany hoe maharitra mahay miandry tsara miaraka amin'ny toe-po tsy sosotra, toe-po tsy mora sendotra. Salamo 7:15. Ny diako maharitra eo amin'ny lalanao, tsy solafaka ny tongotro. Andaontsika rehetra aharitra eo amin'ny lalan'ny tompo, fatarina tsara koa aloha le lalan'ny tompo, fa indraindray tsy azo atsaina akory fa afangarony devolo hoe ty lalany ty ve ian'ny tompo sa tsy. De lasa ny kay maharitra ny amin'ny lalana tsy an'ny tompo de solafaka ihany aveo. Indrindra ho antsika tanora. Ny diako maharitra eo amin'ny lalanao, tsy solafaka ny tongotro. Salamo 7:15. Ny diako maharitra eo amin'ny lalanao, tsy solafaka ny tongotro. Ombay ny
tadidy